Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Efitrano fahasivy. Nosoratan'i Alain Faniry Rakotoarisoa na Antson'ny Natiora. Ny Volatiana Rajoelisoa. Christophe Rabearimanana. Ary Vonjy. Nofy. Oloravaka. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miaro Fy. Andro voalohany. Oay! Manao manga. Tampotampoka be izany fahatongavan'ny lahy izany a! Ahoana izany raha sendra ta dadana neny? Manao ahoana aloha ry manja kely? Ein, tena tampoka mihitsy ka tsy nahavita nampilaza mialoha fa miala tsiny amin-dry e. Zao e, misy hafatra maika nampitondrain'i Nasandratra. Aza manao toy izao intsony manaraka ka. Fa maninona e? Na hita tato ara sendra tato ry zareo. Mampilaza foana mialoha fa mampitaintaina. Hum, ka lazao ary izany hoe nony e. Ah, tsy izany akia fa afaka ihany ve ndry hoy izy Nasandratra le amin'le hoe andeha hivoaka kely any amin'ny faritra. Le handinika momba ny raokandro e. Ay, marina moa. Izay vao tsaroako. Efa niresahany tamiko ihany izany fa raha tsy ialahy miteny io tsy tadidiko le iziko. Mba manaova rangahy points a. Amin'izay koa ny bandy mba misy partenaire rehefa tonga any. Nasandratra indry ihany f'efa miaraka mandry dia ohatran'ny henjana be le hitan-jiro. Fa angaha za sipan'i lahy ka partenaire partenaire. Iza moa no mahalala raha any ny raikitra any antsika sy ndry? Sady toerana tony rahateo le andehanana. Mangingina, be alaala. Afaka hifantohana tsara mihitsy. Hifanomezana fitiavana mitafotafo. Tsy andriko ery izany hoe savononiko ny hasambaran'izany manta sy fanahy. Aleo aho hijanona raha izany ka. Le dia aza manao an'io rangahy fa tsy. Mba misangisangy re za. Fa tsy maintsy miera amin'i dada sy neny aloha dia arakarak'izay fanapahan-keviny eo a. Hay, Tsy maninona fa hierako any amin'ny dadanareo sy mamanareo ary ndry e. Raha samy hoe lako maninona? Fa aleo Nasandratra ihany no miera amin'i dada sy neny fa izy mba efa fantatry ry zareo kokoa. Ka na miaraka miera eo moa izahay maninona e? Hafa kokoa noho ny roa noho ny iray. Lazaiko fotsiny ry zareo hoe mba ho entiko mandehandeha kely ity manja keliko ity. Elah ve adala e! Mba mampiresaka an'lah fotsiny aho fa raha lehilahy izany no miera amiko ao an-trano an! Hum, tonga dia tsy mahazo mivoaka avy hatrany. Za miresaka amin'ny lehilahy ary mbola voadikadina be hoe izy iny, izy iny. Mba tena sakay koa izany ray aman-dreninareo izany e! Tsy hay hoe tsy lany dimy lahy sa avo dimy heny mihitsy. Oadray! Sady saro-piaro tanteraka amiko mihitsy. Aiza? Fa aleo aloha letsy hiresaka amin'i Dada sy Neny za sy Nasandratra rahariva dia rahampitso miteny amin'ny lahy eo a. Ok ary e! Manantena ndry zany zaiko. Vaovao tsara anie letsy e! Navelan'i Dada sy Neny za. Aiza! Sira mihitsy aky manja kely a! Tanteraka ihany ny hetaheta amin'ny bandy. Hetaheta inona moa izany tanteraka izany fa tsy azoko ny tiana lazaina. Le hianoka fahafinaretana hiaraka amin-dry any an-kodahoda any akia. Hikaroka fahalalana hiaraka amin'i Lisa no nanekeko hiaraka amin'i Lisa any ihany fa tsy hikaroka fahafinaretana ara-pitiavana fa aza mahita ny lazainy eo a! Fa inona moa izany no maharatsy an'izany ka? Ka tsy hoe ratsy fa. Fa maninona? Aa! Avelao any izany resaka izany ka! Ay marina raha afaka ampitso marina kay tsika izany no miainga moa e! Izany mihitsy! Iray andro sisa. Ka ahoana? Vonona tsara? Vonona matoa manaiky ka. Fa andao aloha tsika sy elah ry Manda mba hiaraka ho eny an-tsena raha afaka elah. Tena kamo be za andeha irery. Amin'izay koa mba misy namana. Edre zarako aza moko. Za koa harivariva mihitsy vao manomakomana. Ny bagage-ko ara mbola vao hokarohanako. Hum. Aleo eritreretina ny amin'izany letsy e. Ao fa ampiako ndry raha izay zany ny olana e. Iarahantsika mandamina eo. Zarako aza letsiko. Fa andao amin'izay ary andeha fa mandeha ihany ny ora ka. Andao ary akia. Ah, mety mihitsy izao manalanala kely izao akia ry malala fa raha dia mamaraina dia efa go any ny akoho daoda. Asa ahoana akia ry piso a? Eny akia chérie a! Fa ny atahorako fotsiny izao ilay tsika miara-matory tiako. Ahoana raha badenina be eo ny lohako raha dia mamaraina? Tsy misy an'izany re ry Nasandratra a! Miala vazony kely fotsiny re rahampitso maraina dia ça va be! Sady hanakodahoda be any ange akia! Mino aho fa tsy ahitana boaty vaventy be ohatran'izao andehandehanantsika izao e! Izay aloha dia marina e! Fa mahandry eo. An? Ahoana? Amby aloha saranga mba tohano kely fa ohatran'ny efa miakatra be nge izany alikaolako izany e! Avia malala fa tena enjehy ireto an! Aiza ary tsika izany? Mora tafiditra kely koa ry chérie izany an! Ao ary e! Eto amiko miankina. Sahy. Merci piso. Zay aho vao mba mahazo aina ery. Fa lany ity zavatra ity fa sao tokony ampiana akia ry malala a! Zay mety amin'lah ihany io ko. Mety amiko daholo letsy zany a! Garçon! Mba ampiana vodka ray nge azafady e! Ataovy 70. Lany io vao misy miala eto a! Eny letsy a! Tsy ho batelin'lah ihany ve moa raha tsy tafatsangana eto e? Ataoko ahoana moa ny hanadino ny malalako e? Ndry rahateo koa efa nihira tao amin'ny tanàna hoe any amiko no midasika anio alina. Ka tsy olana anie izany na amin'ny iray maraina ary tsika vao mody e! Fa elah aza dia manao dizina be loatra na dia izany aza. Mbola hitondra fiara elah. Tsy misy atahorana akia izany piso a! Efa fahazarako izany. Eny ary moko, fa mitandrema ihany na izany aza e! Sao tsika dia glisse lery eto. Dia any am-paradisa indray manohy ny revy izany. Za mahita tenenina eo e! Rehefa mamo dia mitenena. Fa andao aloha hitsangana mba handihy kely dia mba manintsanintsana kely malala a! Sa ahoana? Ndao ary e! Amin'izay koa mora misava. Ao, avia miankina amiko fa tahatahaky mitady trongila malala izany a! Milay indray ve? Oay, ory mahantra. Mahandry? Ah. Fohaza amin'izay elah fa efa amin'ny 11 atoandro anie izao e. Ry nasandratra koa rangaha manelingelina tsy. Azo tapaka ilay torimaso be tsy nahenoana izay ambonin'ny tany teo. Shh, ianao efa tenenina hoe aza dia manao tafiditra be loatra mbola manao ihany ko. Mifohaza amin'izay teo hoa. Amin'ny 4 ora tolakandro tsika no miainga nefa izao ny entana mbola tsisy tokotaniny ihany. Za mbola hody any an-trano haka ny entako amin'io. Ah, eny e! Ka tsy maintsy hoe mifoha rehefa mifananianareo ny fohazina ako. Ka fananiako mihitsy ka! Ny ora ange mandeha e! Oh, ty e! Ka aleo ary izany hiarina e! Mba miaraka mandamindamina kely ny entako aloha tsika dia avy eo miaraka makany aminareo. Aorianan'izay tsika makany amin'i Manda sy Fanala dia lasa avy eo. Mety mihitsy izany Malala. Dia ndao ary atomboka amin'izay ilay fandaminana fa sao dia taraiky eto tsika ka. Ay e, ndao ary e. Reto ny akanjoko dia ity ny valizy asiana azy. Ao dia tonga dia midira reto a. Mandrosoa dia mahazoa toerana. Somary mikorotandrotana kely ny efitrano. Tsy maninona e. Tsy olana re izany ry kiala. Rehefa tonga avy any akia Prime dia vonona tsara izany fanala io. Vonona i Kirina Sandratra matoa mandeha. Io ary ny partenaire-ko anko. Ndry efa manana mandry. Hay an! Reto kay mody fanina fotsiny kay efa ohatraohatr'izay. Sady bogosy ange io akamako io ry Fanala e! Beau couple tsara amin-dry. Shii! Aza dia mahita tenenina eo koa nareo ka! Tsy amin'izany mihitsy aloha izao ny saiko. Aza dia mody menamenatra koa ndry ry Fanala a! Na tsy hiteny ary nge ndry dia fantatray foana ny marina e! Tonga aty amin'ny toeram-piantsonana ihany tsika ity e. Amin'ny 3:50 izao. Ka ndao ary avy hatrany dia andeha hanao vérification etsy amin'ny caisse e. Ramose a! Ramose! Fa nareo koa ve hamaly sa tsy hamaly e? Zay ange handoa vola fa tsy handeha gratos e. Aiza kay misy an'ity sprinter manana an'ity laharana ity azafady? Ry! Ay e, ok ary e. Hamaly ihany koa moa itony ka mody fanina ohatran'ireny inona ireny. Ah, zay ry zareo a! Andao amizay. Ahoana nilamina tsara ve izy tao e? Lasa zany ka. Miandry fandaminana ny entana sy ny fametrahana ny toerana sisa. Fa zao a, raha mbola tsy mividy goûter aloha nareo roa vavy a, dia izao mbola tsy miainga izao ny taxi-brousse dia entana vetivety. Eny marina hoa! Andao marina aloha k'isy nasandratra. Endraso eo ary izay a! Aza ela any fa lasa tamiko eo ity taxi-brousse ity a! Ilaozanay eto fa ataovy! Aa tsy ela be any izany re izay a! Vetivety izay dia miverina. Ok ary. Fa hono aloha ity ry Mahandry. Dia ahoana izany ny revintsika any ity e? Dezaka ange hono ilay toerana e! Anaty ala. Any ve hisy karaksa sy boaty? Le ty koa lesy ohatran'ny mitapy. Izy ary rehefa izany hoe dezaka anaty ala izany karaoke sy boaty inona no hita lany e? Rehefa tonga any an-tampon-tanàna letsy mivatsy ah! Marina izany e! Izay izao no hitako fa mety. Ie. Tsika mantsy an-tampon-tanàna miala dia eo indray vao mandray an'ilay camion be ireny. Ireny ihany no afaka amin'ny lalana any mantsy. Alohan'ny handehanana camion dia mividy toaka. Ataovy amin'ny litatra maromaro amin'izay tsy ho relahy tonga any. Mandeha izany e! Alefa fotsiny côté quota dia ça va. Sady nasandratra koa ny sotro a! Aiza? Tsy mba mitovy amin'ny sipa Allah mihitsy ny sipako iny. Ny sipa Allah hendry loatra sady tsy mba manala azy mihitsy. Ry nasandratra sady mirevy no manala azy be waiss! Aza taitra elah fa haiko ny mampiresaka an'iny letsy bainina rehefa hanaraka ny feeling tsika rehefa tonga any e! Tsy voahiny ny sipa voahodintsika ny lohany ry bainina a! Sady raha iny no manala azy a, feno ny masipa azy! Endrika, bika, fahafinaretana, tena hitako eto sahady e! Inona izao ilay marina ka? Hitako fa hono ry zareo mitondrà vatsin-dalana fa mbola somary lavidavitra ny dia, 700 kilometatra be izao, sao noana any anaty taxi-brousse any. Marina mihitsy izany, indrindra indrindra nareo roa vavy, olona mora noana kely ireo. Vokisan'ny lafitiavana fotsiny fa narary manda dia tsy mahatsiaro ramaka izany io a! Ie, aza manao izay mahamenatra eo koa ka! Eo ary tonga dia orohako ny anjely keliko e! Ao aloha ianao ka! Mahasosotra a! Nareo samy nareo ihany io e! Sando aloha tsika hiala kely fa mety tsika angamba mahamenatra an'ikala fanala io e! Tena mety mihitsy izany e! Mba tsy ambadika tsy vetivety aloha izany izay a! Andao ry Mahandry a! Afaka adiny iray sasany eo tsika miainga. Eh! Eo ihany nareo fa nga moa misy hanao inon'inona eto e! Aleo mihitsy aloha ry zareo hiala kely e! Dia mba tsika roa irery ny eto. Hum! Andeha hivoaka any an-tokotany aloha izany za. Avelako irery eo ianao. Safidy ny tsara, safidio ny saosy soja light na dark Red River Bridge. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Efitrano fahasivy. Nosoratan'i Alain Faniry Rakotoarisoa na Antson'ny Natiora. Ny Volatiana Rajoelisoa. Christophe Rabearimanana. Ary Vongy. Nofy. Oloravaka. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miaro Fy. Mbola hitohy.